Fandaharana Ambarao, Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy amin'izao atoandron'ny alarobia izao. Ny vahintsika amin'ny fandaharana Ambarao eto amin'ny Alliance 92 ary dia ny Docteur Ramiarison Herinjatovo Aimé, mpampianatra sady mpahay toekarena ihany koa ary mpikambana eo anivon'ny syndicat-n'ny mpampianatra mpikaroka na ny SECES. Miarahaba anao ny fandaharana Ambarao ary mankasitraka mankatelina amin'izao nanekenao vahiny eto amin'ny fandaharana izao. Miarahaba anao namana dia miarahaba ny mpiantsika rehetra koa ary misaotra anareo indrindra nanasa anay amin'izao mba ahafahantsika mitampitamaka momba ny zava-misy eto amin'ny firenena. Anombohantsika ny resadresa Docteur Ramiarison Herinjatovo a, ny tontolon'ny toekarena amin'ny ankapobeny amin'izao hifaranan'ny taona izao. Manahoana ny fijerinao na hanaovana tombana kely fotsiny ity taona madiva hivalona ity amin'izay lafiny tontolon'ny toekarena izay? Eo amin'ny lafiny tontolon'ny toekarena aloha izany dia mahonena izany ny milaza izany fa dia marina fa hoe mety misy fiakarana kely ny harin-karena izany araka ilay statistika teny nomena iny hoe 4% nefa raha fijerinay azy izany dia kely dia kely tokoa izany fiakarana izany ary raha izany no atao hoe fiakarana toekarena dia tsy entina izany izay hoe ahafahana ny mamaha ny tahan'ny fahantrana satria raha ohatra isika ohatra ary hoe te hampihena ny tahan'ny fahantrana io ao anatin'ny 15 taona, izany hoe mihena amin'ny antsasany izany no tiako tenenina, dia farafahakeliny isika izany manao izany fiakarana karena eo amin'ny 7,5% farafahakeliny. Nefa izany isika izany izao efatra. Dia hoe miha mahantra foana izany ny Malagasy. Izany hoe rehefa amin'izao fotoana izao izany dia miha mahantra izany ny Malagasy ary mbola tafiditra anatin'ny fahantrana ihany. Ary raha mijery tsika ohatra hoe ny fiakaran'ny tahan'ny harin-karena ohatra any amin'ny any amin'ny ambanivohitra dia latsaky ny 3% izany ilay izy. Nefa izany any no tena be mponina indrindra ary ny mponina koa nefa eto amintsika miakatra koa izany eo amin'ny 3% eo ihany. Noho izany tsisy fiakarana izany ny harin-karena izany. Mety hoe mihena izany izy ary tsy hitantsika moa izany izao fa hoe mihalafo moa izany izao ary ny vidin-javatra ary izao mihalafo. Mihalafo hoe lafo ny vary, lafo ny izao. Noho izany amin'izao farafaran'ny taona izao izany dia tsy hita mangirana izany ny hoe nankaiza ny hoe miakatra mankaiza moa izany ity toekarena malagasy ity fa fijerinay azy izany, fijeriko ny tenako manko azy dia tsy mandroso izany ny toekarentsika ary eo amin'ny lafiny sosialy moa izany dia vao mainka izany miha-mihemotra izany ny vahoaka malagasy. Hono Docteur Ramiarison a, inona no tena antony mahatonga an'izay ary aiza no tena olana? Raha ny tena izy izao ohatra hoe, tsika izany izao ohatra hoe amin'ny hoe niveau moa izany hoe farany ambany. Tokony tsy ho sarotra ho antsika mihitsy izany ny mampakatra ny toekarentsika io ohatra hoe mahazo an'izany teneniko teo izany hoe 7% izany. Tsy sarotra ny manao an'izany. Ny toekarena efa lasa lavitra be ohatran'ireny hoe Etazonia, France ireny izany an, ireny izany no sarotsarotra ny mampiakatra azy ohatra, dia izay mahatonga an'zareo izany an, ny azy izany ohatran'ny hoe deux izany ny azy, roa izany an, 1% ny fiakarana karena. Satria ny azy tsinona efa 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 toekarena lehibe. Fa ny toekarena ohatrantsika izany an, tsy mo- tsy dia sarotra manao an'izany satria tsika izany an miainga aty amin'ny farany ambany. Fa noho izany an, ny tena olana izany dia eto hoe tsy resaka hoe vola koa no tsy misy akory. Satria misy fomba maro izany an ahafahana izany ahitana vola raha ohatra ianao izany ka hoe te hanao izany fampandrosoana ara-toekarena izay. Ankoatra an'ilay hoe bailleur de fonds izany sy ny tariny, mety misy izany fiaraha-miasa amin'ny sehatra tsy miankina, mety misy izany toerana hafa izany ahafahantsika mahita vola. Fa ny olana izany dia eo amin'ny tena hoe tsy fisiany izany ny politika izany tena izy hoentina izany hampandroso izany ny toekarena malagasy. Satria fijerinay azy izany dia tsy mandeha amin'ny tokony ho izy izany ny politika. Ny resaka vary fotsiny izao ohatra ary, mety tsy ohatra, ny ohatra anankiray izany hoe vary izao misondrotra be ny vidin'ny vary. Jerentsika tsara fa tamin'ny vao nivoaka ny loi des finances, tamin'ny 2016 izany ho an'ity taona ity dia efa fantatra tamin'izay anefa hoe tsy ho ampy ny voka-bary izany e. Izany hoe vao manomboka izany ny taona izany dia efa fantatry ny fanjakana izany fa hoe tsy ampy ilay voka-bary. Kanefa izany dia efa niary mihitsy izany izy hoe hisondrotra be ilay izy, izay izany vao nandray andraikitra hoe task force mikatsa mankary. Tokony dieny voalohany izany ianao dia efa nandray fepetra hoe inona no ataoko mba hitsinjovana an'izay vary miakatra izay any amin'ny fahavaratra. Ankoatra an'ilay hoe izany hoe fananana politika izany lavitr'ezaka mikasika ny fampivoarana eny ambanivohitra izany eo amin'ny lafiny fambolena no tiako resahana anatin'ny zavatra izay. Iny koa izany dia ohatran'ny kaotikaotin'ny hoe tsisy any. Marina izany fa misy ny atao hoe changement climatique. Misy izany ilay hoe loza voajanahary fa itsika anie tsy vao androany no vao loza voajanahary e. Io izany efa fantatra koa izany misy foana izany io atao io zavatra io. Ary ny firenena maro eran-tany koa izany manana koa zareo loza voajanahary. Any hoe Bangladesh izany, Birmanie izany, Inde izany, manana koa zareo loza voajanahary. Ary ny azy ary no tena mbola mafy noho ny antsika. Nefa nefa izy izany tsisy an'izany hoe tsy ampy sakafo izany hoe hoe tsy ampy izany ny vary. Izy ary mandray ary izao manondra vary aty amintsika aty. Fa noho izany amiko izany tsy hoe akory hoe hoe excuse izany hoe ahoana moa izany milaza an'izany amin'ny teny malagasy hoe Tsy fialan-tsiny. Tsy fialan-tsiny izany ny hoe dia vokatry ny rano tsy misy io na rotsak'orana sy ny tariny. Fa zavatra efa fantatrao dia mialoha izany zavatra izany ary amin'izao fotoana izao efa be dia be izany ny vaovao izany misy ahafahana izany mamantatra tsara hoe ahoana ny toetr'andro. Any an-taona zany dia fantatra hoe ohatran'izao ny toetr'andro. Io zany tsy hoe zany zavatra hoe any fa misy efa misy zany zao zany teknolojia avo lenta ahafahana zany mamantatra ny toetr'andro. Noho izany le tsy fisian'le politika mihitsy zany sy le ohatran'ny hoe finiavana ara-politika mihitsy angamba zany no hitako hoe tsy misy satria efa fantatrao nefa tsisy ny vary no angatahan'ny taona janvier nankaty e. Dia ahoana ary ianao zany zao anao vao manao an'ilay izy fa inona no natao hatramin'izay. Dia zany no teneniko hoe zay tsy fahafisiana politika izay mihitsy. Izay tsy fahavononana ara-politika izay mihitsy, izay tsy fananana vision mihitsy, izay izany no mitarika antsika izany tsy tena hoe misy izany vokatra azo antenaina izany eo amin'ny lafiny ara-toekarena. Fa raha misy izany zavatra izay na dia kelikely fotsiny ary ny vola e, mety vita ihany izany ny nampandroso ny toekarentsika ary mety hoe hita misongadina izany hoe izao ny asa voaforona sy ny sisa. Tsy ny resaka hoe IMO akory no vahaolana amin'ity Madagasikara ity fa ny fananganana orinasa izany, fampiroboroboana ny orinasa, famoronana asa amin'ireny izany, ireny no vahaolana ao amin'ny toekarentsika Madagasikara. Mbola ho resahantsika ihany moa izay hoe tontolon'ny famoronana asa sy ny resaka orinasa izay fa hiverenako kely ilay resaka hoe politika amin'ny toekarena. Ho antsika izao inona no tena hoe politika ara-toekarena tena tokony hifotorantsika? Izany hoe seha-pihariana tahaka ny ahoana no tena manafaingana kokoa mampiarina ny toekarentsika? Izao mantsy izany zavatra misy aloha. Ny toekarena izany dia avy amin'ny antsoina hoe fampiasam-bola na hoe investissement. Izany hoe mila izany manao izany isika izany investissement na hoe fampiasam-bola amin'ny seha-pamokarana izany isan-karazany. Dia ilay fampiasam-bola iny izany rehefa avy eo no miteraka vokatra, dia ilay vokatra mitambatambatra izany no lasa hoe harin-karena izany, dia iny izany no miteraka fidiram-bola ho an'ny isam-batan'olona rehefa avy eo. Amin'ny alalan'io izany hoe fizarana an'ilay vola izany na anarana koa izany amin'ny hoe asa voaforona anatin'ny zavatra izay. Ka rehefa hanao izany tsika ilay fampiasam-bola izany dia tsy vola ihany izany no ilaina fa mila koa izany io zavatra io olona. Noho izany arakaraky ny vola sy ny olona izany no ahafahana hoe inona izany ny sehatra tokoa izany hampiroboroboana kokoa izany ka hiteraka izany harin-karena hampihena ny fahantrana. Eto amintsika izany izao raha jerena izany dia hoe 75% mponina izany izay hoe afaka miasa izany dia ambany dia ambany izany ny Ny faritra fianarana zany hoe ny niveau zany scolaire satria zany tsinona ambany zany fanabeazana fototra zany zareo ireo. Noho izany sarotra ho antsika zany ny handeha zany hanao zany fampiasam-bola any amin'ny sehatra izay mila zany talenta sy compétence hoy izy zany fahaizana zany avo avo lenta zany, zany hoe mila hoe ingénieur ohatra zany na ohatran'izany hoe mila any fa tsika zany tokony miditra zany tsika zany amin'izay zany. Zay akory tsy midika hoe tsika tsy manana, tsika anie manana ingénieur e, fa vitsy anie ireny e, vitsy zany ireny raha ohatra atao zany ny fa ny ankabeazan'le olona mitady asa zany an, dia amin'izay zavatra izay zany an, mijery zany tsika zany an, seha-mpamokarana zany an, mifandray andraikitra, zany hoe azontsika zany an ampiasana zany an'ireny olona ireny, dia ohatra zany hoe voalohany zany ohatra hoe sehatry ny hoe zaitra ohatra, satria zany zany zay tamin'iny efa anao zany zay fitadiana fa hoe azo itsofohana olona zany an, ambany niveau be zany zavatra ireny. Dia ohatra hoe sehatry ny hoe fizahantany koa zao ohatra, dia koa zao ohatra hoe sehatry ny fambolena sy ny agribusiness, izany hoe afandraisana zany le agribusiness zany an, sy le mpamboly zany anatin'ny zavatra izay. Misy zany amin'izay azo atao zavatra izay, dia amin'izay izay fotsiny zany zao ohatra, sehatra telo izay dia efa afaka zany an hanainga antsika zany an ny toekarentsika. Fa eto amintsika zany ny zavatra misy, zavatra misy zany dia hoe antsoina zany ny investisseur avy any ivelany an, any amin'ny sehatry ny harena an-kibon'ny tany zany. Dia marina fa hoe mety mba mitondra vola kely ihany ny fanjakana amin'ilay hoe redevance tany fa betsaka zany ny fampiasam-bola any fa io zany tsy mamorona asa zany io zavatra io satria machine zany no miasa any zany, machine no miasa fa tsy olona. Dia noho izany mety hahita amin'iny zany tsika hoe fiakarana karena ary ary fadiny koa zany ilay fiakarana karentsika ohatra any no tena betsaka anatin'ilay 104 an! Fa ireny zany tsy mitondra zany ireny zany fampandrosoana zany, inona zany fa resaka hoe zany hoe fampihenana ny fahantrana satria tsy misy olona zany Asa zany vola vitsy kely zany izy miforona amin'ireny vitsy kely zany hoe raha oharina zany amin'ilay vola miasa ohatra hoe raha ohatra tsika zany zao ampiasantsika zany ohatra hoe un milliard zany de dollar ohatra amin'ny sehatry ny mine ohatra de mety hoe asa 20 zany miforona zay nefa ianao zany mampiasa ohatran'izay zany ohatra any amin'ny zaitra ohatra mety asa roa 200 zany miforona zay noho izany a le fampiasam-bola aty amin'ny sehatra mba ahafahana mampiasa olona zany no tokony ataontsika aloha amin'izao voalohany izao de avy eo anao zany a mba manana zany anao amin'izay politika amin'izay zany anao politika fanabeazana Mba ahafahantsika zany manao an'ilay hoe capital humain, zany hoe le le olona zany manan-talenta hiasa ohatra. Dia tsy hoe fanabeazana fototra zany natao na hoe franc ihany no ataonao zany fa any amin'ny hoe fanofanana zany ara-teknika zany sy arak'asa any amin'ny université ohatra. Mba ahafahantsika zany mamokatra zany antsoina hoe compétence, zany hoe le fahaiza-manao zany amin'ny asa rehetra. Tsy efa misy ve zany zao? Misy zany misy fa tsy ampy zay eo mantsy zany le olana eo hoe tsika zany zay efa 50 taona zany tsika zay nahazo ny fahaleovantena nefa tsika zany mbola hoe 75% malagasy zany mbola niveau primaire ihany. Zany hoe ohatrany hoe tsy nanao ininona mihitsy zany zay mpitondra fandimby teo. Tsisy mihitsy zany mba zay natao zany na ny amizao koa ary zany tsisy mihitsy zany hoe aiza le teo fa ohatrany hoe lany any amle fram zany le vola sy any amle hoe inona moa izy teo hoe kit scolaire ohatra. Za tsy manao hoe ratsy zany an, fa tsara dia tsara zany zay zavatra zay. Fa ny antsika zany an, mijanona eo zany le politika. Fa aiza ary ny tohiny any nankaiza? Dia noho izany zany an, ny tohiny zany tsy misy. Tsy misy zany aorianan'le fanabeazana fototra tsisy. Tsisy zany voakarakara tsara anatin'izay zavatra izay. Dia eo zany ilay izy hoe, dia tsika koa zany an, dia zakaiko tsika zany raha ohatra ka hoe tsy mahasarika zany tsika zany an, mpampiasa vola vahiny zany any amin'ny sehatra hafa zany satria nahoana? Noho ny tsy fisian'izay antsoiko hoe zany hoe capital humain zany na ressources humaines ka manana antsoina hoe qualification moa zany na hoe fahaiza-manao zany an mikasika an'izay asa izay. Noho izany an, izay zao zany ohatra zany jereko anao izay ohatra, ohatra zany izay hoe ahoana zany mety anaovana azy ohatra, izay zany ny zavatra hoe azo atao anatin'ilay izy ohatra. Fa amin'izao zany tsika zany ohatran'ny hoe, ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe tsy maintsy tena mandeha amin'ny tokony ho izy zany an, Raha ny fahitako azy izany, ny fitondrana izany an, ny politika izany an, ekonomika izany an, eto Madagasikara dia izay mahatonga ny olona tonga hatramin'ny volana ariary izany an, mihalafo daholo ny vidin-javatra satria tsy nanana izany tsika izany hoe mba tena hoe olona izany an, mba tena hoe politika izany mipetraka mazava hoe ahafahana izany an mba naminavina sy hoe inona no tena atao fa raha tena nisy tokoa izany zavatra izany an, za mino aho fa mety hoe mba stable izany, marin-toerana ny ariarintsika io ohatra satria ny ariary tsy marin-toerana koa dia tsy mampirisika ny olona izany hanao fampiasam-bola. Satria raha ohatra aza ohatra hoe androany izy ohatra hoe arivo ariary nanafarana an'le ohatra hoe le le akora, ariary zany ny vidiny. Kanjo zany ka le akora tsinona vidinao amin'ny devise le izy tsinona fa tsy amin'ny volanao. Afaka enim-bolana nefany an, devaluer le ariary. De nisondrotra zany ny vidin'le akora. De diso daholo zany le kajikajin'le mampiasa vola, de voatra amin'ny anona zany ny ny inona moa izy teo, ny tombom-barotra azony an. De farany izy zany an, kamo izy zany nampiasa vola satria ny vola ampiasaina eto anie ka Raha tena hoe hanao zany tsika ilay fampandrosoana dia fampiasam-bola zany any amin'ny sehatra zany izay ahitana vokatra lavitr'ezaka fa tsy le hoe zany hoe fohy ezaka. Ireny mantsy zany ataontsika hoe zany hoe rente zany ireny na hoe mitavana zany ilay akory zany hoe hoe varobarotra kely hoe bizina ohatr'tsika mibizina. Tsy ny bizina mihitsy zany no hampandeha toekarena fa fampiasam-bola any amin'ny seha-pamokarana ahitana vokatra lavitr'ezaka. Dia iny ny mila izy zany famarina toerana iny ara-politika, famarina toerana miharihary, famarina toerana resaka hoe hetra sy ny sisa sy ny sisa zany ny zavatra izay. Niverenantsika amin'izay ilay resaka hoe orinasa sy ny sisa teo, hono hoa, aiza ho aiza ny toeran'ny sehatra tsy miankina ao anatin'izany rehetra izany? Afaka miaina araka ny tokony ho izy ve ry zareo satria manana anjara toerana lehibe aloha raha izany hoe sehatra tsy miankina izany ho an'ny any amin'ny firenena any ivelany. Marina ny teninao. Tsy hisy toekarena vanona raha tsy ny sehatra tsy miankina manao azy. Ny sehatra tsy miankina izany no mamorona ny harena e, fa tsy ny fanjakana mihitsy. Ary tsika izany tsy afaka mihitsy izany tsika hoe hiantehitra amin'ny fanjakana dia hamorona harena izany. Fanjakana izany manao izay hampamoramora ny famokarana harena izay ataon'ny sehatra tsy miankina. Rehefa tsisy izany ny sehatra tsy miankina dia tsy misy izany toekarena. Noho izany raha ohatra izany ka kenda izany na sempotra izany ny sehatra tsy miankina dia aza manantena izany tsika hoe hisy harena voaforona eo. Satria izany tsinona ilay olona hamokatra iny mihitsy izany ohatran'ny hoe kenda izany ilay izy dia tsy afaka izy izany. Noho izany asa andrasan'ny fanjakana izany manao izany izay tsy hampakenda azy, hampiaina azy tsara izany tokoa izany satria miaina izany izy, afaka izy izany manao ny zavatra rehetra dia afaka izy izany manao izany asany amin'ny maha sehatra tsy miankina azy dia mpamorona orinasa, mamokatra mamokatra dia mamorona asa izany ho an'ny olona. Izay izany ilay izy. Inona avy ireo mahakendra ny sehatra tsy miankina raha mijery Kendra kendra amin'ny lafiny maro satria raha mijery tsika izany izao ohatra hoe le misy an'le hoe indicateur hozy izy izany hoe trondro izany navoaka manao hoe doing business dia tsika izany any amin'ny any amin'ny rambony izany tsika hoe sarotsarotra izany ny manao izany fampiasam-bola eto Madagasikara. Sarotsarotra ho an'ny sehatra tsy miankina satria nahoana tsy tafavoaka izy izany ny antony maro. Ohatra hoe resaka ao izany resaka hoe mauvaise gouvernance ohatra, hoe corruption. Izany izao dia efa hita hoe tena hoe manakena izany izay ny sehatra tsy miankina. Eo koa ohatra resaka hoe fandoavan-ketra. Fandoavan-ketra izany an, amin'ny tany, tsika izany tany mahantra be. Kenda izany ny antsika ny sehatra tsy miankina. Fa aminao inona no tena manakendra an'ireo sehatra tsy miankina ireo? Antsika moa izany izao ohatra hoe mijery tsika izany izao ohatra hoe le indicateur navoakan'ny doing business, izany hoe navoakan'ny banky izany iraisam-pirenena e. Dia tsika izany any amin'ny farany amin'io. Izany hoe io izany milaza hoe izany hoe manao ahoana izany ny environnement des affaires izany hoe na hoe ny tontolo izany fandraharahana izany eto Madagasikara. Dia hita izany amin'izay fa hoe tsika izany farany izany hoe sarotsarotra izany eto izany manao izany fandraharahana. Raha manao izany ianao izany dia tsy mahita tombony dikan'izay. Noho izany izay izany ny porofo izany izay fa tsy mety ilay izy. Dia misy ao izany zavatra maromaro izany ohatra hoe resaka hoe gouvernance ohatra. Ao izany resaka hoe kolikoly ity ohatra. Kolikoly izany izao dia anisan'ny tena hoe izany hoe zavatra akaiky izany tena hoe izany hoe misakana izany ny fandraharahana antsika satria nahoana? Mitombo izany ny inona moa izy teo ny coût izany, ny coût ny sandan'ny fanaovana izany fandraharahana eto Madagasikara dia amin'izay izany kely izany ny vokatra izany mety ho azo anatin'ilay izy. Ao koa izao ohatra hoe resaka hoe hoe ny resaka hoe izany hoe hetra, hetra aloa. Araka ny teny teo, tsika anie izany mbola sempotra e, sempotra tsika izany an, dia nefa izany tsika izany tonga izany dia asiana hetra be. Nefa ny tena marina izany tokony hoe omena rivotra kely izany tsika aloha izany mba hiainana izany. Noho izany amin'izao voalohany izao izany tokony misy izany antsoina hoe izany hoe politique izany fiscale incentive izany hoe izany hoe karazana hoe hetra izany izay hoentina izany Manentana zany, mampirisika zany ny olona zany mba zany hanao zany fandrarana, hanao zany fampiasam-bola. Eto amintsika zany fanjakana mbola hoe raha vao tsy misy ny vola zany dia miteny ny FMI hoe ampakaro ny Pression fiscale, zay moa zany dikany hoe hoe ampitomboy zany ny vola ilainareo zany amin'ny hetra, de tonga izy zany de mampiakatra ny hetra amintsika zany izy, de mijaly zany am'zay fotoana zay le mpandraharaha. De zay le teneniko teo hoe ny asan'ny fanjakana nefa zany tokony mba hoe manome azy zany rivotra zany na hoe oxygène zany iainany, de nefa zany le hetra zany am'zay fotoana zay lasa hoe zany hoe fitaovana fotsiny zany le hetra hoe ahafahan'ny fanjakana maka vola fotsiny, kanefa ny tena izy zany tokony hoe fitaovana zany io hoentina zany mampirisika zany sy manentana zany an'ireo mpandraharaha zany mba hampiasa vola zany mba hamorona asa zany hampiroborobo ny toekarena zany anatin'ny zavatra izay. Azo atao anie rehefa avy eo rehefa tena hoe mandeha zany ny toekarena e, de ampakarina kely zany rehetra tsy maninona zay zavatra izay. Fa amin'izao voalohany izao zany amin'ilay tsika zany hoe mbola hoe firenena marefo, état fragile zao, tsika mbola mila zany tsika zany hoe mamorona harena, mbola mila zany tsika zany hoe mamokatra be dia be, mbola mila mamorona asa tsika zany de angamba tonga angamba fa tsy mety zany ary tsy mendrika raha ohatra ka hoe tonga zany de hoe atao avo dia avo zany le fidangan'le hetra zany satria tsy inona manjary mahasempotra ny mpandraharaha. Dia any zany ka tsy mahagaga zany tsika eto Madagasikara raha ohatra ka hoe tsy misy eto zany ilay antsointsika hoe zany eto hoe activité zany an, investissement zany an, productif zany hoe fampiasam-bola zany an entina mamokatra mivantana. Fa eto zany an, antsointsika hoe zany eto antsoina hoe activité de rente zany hoe karazana hoe seha-pamokarana zany an, tsy tena mamokatra zany izy fa ohatran'ny hoe seha-pamokarana mitavana zany e. Ohatra hoe ohatra hoe mivarotra zany za ohatra dia maka zany mividy zany dia avy eo mivarotra maka tombony dia anao koa zay maka tombony. Io zany ilay hoe bizina zany anaran'io. Ka ny bizina zany an tsy mampivoatra zany ara-toekarena fa ny tena famokarana ihany zany sy ny famoronana asa ihany zany misy vokatra tsy tsapain-tanana ihany, iny ihany zany no tokony entanina satria iny no tena hampandroso ny toekarena. Mitovitovy amin'izay ihany koa ve ny tsy mamparisika an'ireo mpampiasa vola vahiny satria tsika miezaka misintona an'ireo mpampiasa vola ireo nefa ny ohatra ny mahakasika ny delestazy, ny jirama, ny insec- ny tsy Zay mihitsy, fahampiam-pahalemana, marina voalazanao. fitoniana politika. Mitovy foana zany raha mpampiasa vola na eto an-toerana na any ivelany satria ny mpampiasa vola zany dia mila izy zany mitady tombony izy zany. Dia faharoan'izay koa izy mila izy fahamarinan-toerana. Dia raha ohatra izany ianao izany ka misy izany tsy fahamarinan-toerana ohatra na lafiny ara-politika io, na amin'ny lafiny ara-toekarena ohatra hoe miovaova ny sandam-bola, miovaova ny tahan'ny zana-bola alaina any amin'ny banky, miovaova ny hetra alainao amin'ny fanjakana avo loatra ohatra, na lafo be koa ohatra hoe misy délestage araka ny teninao teo hoe na lafo be ny an'ny jirama, dia izany rehetra rehetra izany anisan'ny anatin'ilay hoe signe izany ma- ohatran'ny hoe misakana, mampatahotra izany ny mampiasa vola izany na avy any ivelany na avy any an-toerana. Fa eto anie misy mpampiasa vola avy any ivelany tonga e! Aiza izy no mandeha? Any amin'ny sehatry ny harena an-kibon'ny tany izy no mandeha. Satria any izany izy tonga dia mahazo profit be izany an, iny izany tsy misy olana iny zavatra iny. Misy koa izany eto izany an, mpampiasa vola ohatra hoe, hoe ohatra izany izao ohatra hoe mpivarotra solika, ohatra hoe izany izao ohatra hoe mpanao telephone. Satria zareo izany amin'io an, mahazo izy ny antsoina hoe rente, rente de monopole izany. Marina fa miteny nareo hoe mety misy orinasa maromaro anie ny misehatra eo, eny tompoko misy tokoa zavatra izany. Fa moa ve misy fananana eo amin'zareo sa sa tsy misy? Matoa ny vidin'ny solika ohatra mitovy daholo ary miara-misondrotra sy miara-midina amin'ny fotoana mety rehetra mitovy daholo dia zay zany midika zany hoe fa iray ihany izy ireo zany na dia efatra aza. Zany hoe tsy misy zany ny tena fananana e. Fa raha misy zany ny tena fananana ary eo zany ny tena olana amintsika zany hoe eto amintsika zany dia betsaka zany ny sehatra misy antsoina hoe monopole na hoe ampihimamba zany. Dia io zany mahatonga ny hoe mampa hoe azahoana tombony zany amin'ny fampiasam-bola eto amintsika zany raha ohatra zany ianao ka manana ampihimamba ny toerana anankiray zany monopole. Satria ianao zany tsinona amin'izay ianao afaka manao zany ianao izay vidiny tianao na telephone zany resahako koa na koa zany resaka hoe zany solika resahako koa zany na amin'ny sehatra hafa zany any amin'ny banky zany karazana monopole kely zany tsy tena misy zany le fananana nefa zany le fananana no tena zava-dehibe amin'ny ara-toekarena satria ny fananana zany no ahafahana zany mahavita kalitao tsaratsara kokoa ahafahana zany mampiakatra antsoina hoe vidim-pamokarana hoe productivité hampitombo revenu zany Dia iny koa zany no ahafahana koa zany iny hoe mahazo zany vokatra tsara kalitao zany hita eo amin'ny tsena zany fa tsy hoe zany tsika akory hoe ohatra zany hoe mivarotra zao dia misy monopole zany zao ohatra manafatra vary dia lafara tsika zany mety mihinana vary lolo fa kelikely eo ohatra zany ohatra raha zay zany zavatra mitranga dia zay zany le izy hoe ny vokatry le tsy fisian'le politika zany hoe tena mampihatra an'izany tena hoe faninanana zany zany Tsy efa misy lalànan'ny fifaninanana ve moa zany? Misy lalàna faninanana nefa le izy anie tsy ampiharina e! Tsy mihatra zany lalàna iny hatramin'izao ary raha ohatra azy iny tena hoe mihatra mbola Ao zany an, ny hoe lalàna faninanana eo fa ao zany tsisy hoe lalàna hoe mia hoe ahoana no atao amin'le olona manao ampihimamba. Tsisy zany hoe fanasaziana azy ohatra tsisy an'zany zavatra zany eo ohatra. De ankoatran'izay moa zany eo koa zany le corruption. Le olona mpanao ampihimamba zany an mety manao corruption izy ohatra any fanjakana hoe ataovy zao ny lalàna na hoe aza avela hiditra i anona sy ohatran'zany ohatra. De zay koa zany zavatra tsy mitranga zany ohatray. Ary zay no hitako teneniko hoe misy zany an karazana hoe io sehatra tsy miankina io zany an misy ohatran'zay zany io zavatra io ka izany zao mila harena zao zany satria Zany mety hoe hampahazo tombony an'le olona ato amin'io sehatra io tokoa zany zavatra zany, fa tsy mampahazo tombony zany an'ny toekarena malagasy satria tsy mivoatra zany le toekarena. Fa rehefa tena misy tena faninanana, ary za nefa mahita fa be dia be zany ny tanora malagasy manana hevitra tsara ary manana fahaizana koa manao an'ilay izy, fa vokatr'izay dia tsy afaka manao izany izy. Tsy afaka izy zany ohatra zany zao tsika zany zao ohatra hoe indrambola tsika zao any amin'ny banky ohatra, anaovana investissement, tsy manome anie ny banky e. Eto amintsika banque de depot mihitsy zany hoe banky zany hoe fametraham-bola. Io banky io zany tsy mampindram-bola zany io ho ana. fampiasam-bola lavitr'ezaka. Fa io zany mampindram-bola ho an'ny fampiasam-bola fohy ezaka. Zany hoe raha ohatra zany ianao mpivarotra zany ianao na collecteur zany ianao ohatra dia amin'izay zany ianao ma- ma- omem-banky vola satria averinao iny afaka six mois, afaka herintaona ohatra. Fa indram-bola ianao ka hoe averiko ity afaka 10 taona ohatran'izany, tsy manome zany ny banky. Nefa iny nefa no ilaina amin'le investissement zany, zany fampiasam-bola zavatra izay. Tsika zany tokony manana tsika antsoina hoe banque d'investissement ohatra, tsisy zany zao hita hatreto. Dia aza gaga tsika zany raha ohatra zany ka hoe sehatra resaka rente zany na hoe fitavanana ihany zany no misy zany amin'ny sehatra tsy miankina no be dia be indrindra fa vitsy dia vitsy zany ary sahirana mihitsy ara zay hoe orinasa zany ka tena hoe mba manana hoe industrie ohatra mamokatra. Tena hoe sahirana zany zareo anatin'izy ary tena sarosarotra vao mahazo bénéfice satria nahoana? Noho izay antony noteneniko teo izay. Dia ohatr'izay koa moa zany tanora hoe mba hoe mba manana hevitra tsara zany mba te hamorona orinasa dia ohatran'izay koa zany ilay izy hoe sahirana koa zany zareo hoe tsy hahita aiza ary ny vola anaovana an'ilay izy ohatra. Dia tsy mahita izy. Zany zany no hitako hoe tsy ampy zany le politika zany hoentina anaovana an'ilay izy. Ohatra, ohatra fotsiny zany omeko zany fa mbola be dia ny zavatra tenenina mikasika an'izany zavatra izany. Raha ny zava-misy, ny olona nieritreritra hoe mety nahavaha olana le amin'izay lafiny toekarena izay sy ny fanjifana amin'ny ankapobeny ilay hoe nanota vola ny fitondrana, inona no hanazavana an'izay? Ny fanotaham-bola moa zany, zavatra mahagaga amin'izy io moa dia izao e, tsika zany nanota vola nefa zany le vola taloha zany mbola mijanona eo any. Izany hoe ny antony izany an, ny tenenana dia hoe mila ovana ny volantsika sa atao mba vola tsaratsara izany, mba vola vaovao manara-penitra izy. Tsy haiko moa izany hoe manara-penitra amin'ny ohatra hoe tsy mora rovitra ve sa ahoana sy ny sisa izany na hoe tsara be ve ny lokony sa ahoana dia ajanona izany ilay vola taloha. Dia ireny izany tsika izany zao amin'ireny tsika anie zao mampiasa misy vola aloha ireny e, satria izany tsy moramora ny mandoa misy vola aloha izany zavatra ireny. Nefa izany ilay vola taloha izany ohatran'ny mbola tsy hatramin'izao mbola mandeha foana ary tsy mbola misy izany fetr'andro hoe amin'izao ny faran'ilay izy. Dia aminay izany an, ohatran'ny hoe miaraka miaraka eo izany ilay vola taloha sy vaovao. Dia aminay izany ireny tena hoe création izany ireny, monétaire izany ireny aminay. Izany hoe fanotaham-bola izany an, fotsiny izao. Tsy misy izany an takalony eo amin'ny seha-pamokarana. Dia amin'ny ankapobeny izany an, ny création monétaire izany an dia miteraka fiakaran'ny vidim-piainana. Dia izay izany no isan'ny hoe antony izany an, mampidangana izany an ny vidim-piainana satria mitobaka be izany an ny vola izany an eo amin'ny tsena, ny vola. Izany hoe ny dikan'ny hoe vola mitobaka izany an, misy vola izany mandehandeha izany eo amin'ny tsena, izany hoe misy tinady izany mandehandeha, nefa ny tolotra izany an tsy ampy. Ary eto amintsika ny tena olana ny tolotra no tena olana fa tsy ny tinady. Dia ny tolotra tsy ampy noho izany an dia midangana ho azy izany ny vidim-piainana dia iny an tsy vahaolana, iny izany tsy hoe vahaolana ara-toekarena izany ny fandinihiko azy an, tsy nentina, za izany tsy tsy mino hoe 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 tena hoe antony ara-toekarena hampisondrotra ny toekarena ny antony nanaovan'ny fanjakana an'iny. Na izy ireo ara miteny dia hoe ny antony dia tsotra hoe mba ahafahantsika hoe tsy hisy intsony vola sandoka e, mankatsy mankatsy sisa, any izany ilay izy any. Mety hoe misy impact any zany tokony hoe à long terme zany hoe mba tsy ahoana ary nefany a mbola tsy asorinao ary le vola teo aloha. Fa tena marina hoe tokony asorina zany ireny sintonina tsikelikely le izy e, de mba melanimelany zany. Fa hatramin'izao le izy zany mbola mandeha anatin'le zavatra iny. Noho izany amin'izy zany aminà tsy tena hoe zany hoe tsy vahaolana hoe tsy arako ara-toekarena zany ireny e. Mety vao mainka koa ary zany ireny miteraka zany olana ara-toekarena de tsy inona zany fa ny fidangan'ny vidim-piainana zany izay iaintsika amin'izao fotoana izao. Ny zava-misy re isan'andro dia ireny karazany hoe findramantsika vola ireny izany. Vao haingana teo izao ny Tahirimbola iraisam-pirenena vao nanome vola tamin'ny alalan'ny hoe FEC, ny Banky iraisam-pirenena tahaka izay ihany koa, ary io tsy vao androany fa efa hatramin'izay. Ny andrasan'ny olona dia ny hoe rahoviana no hiantraikany amin'ny aty vilaniny izany rehetrarehetra izany. Ianao ihany teo no nanome tarehimarika tany am-piandohana isika ny amin'ny hoe izao isan-jato, izao isan-jato, niakatra kely. Ny harin-karena faobe manintona. Manontany anao hoe rahoviana ihany hozy ianao teo. Dia za kosa mba manontany hoe rahoviana ihany. Satria mantsy izao ny antony. Tsika izany tsy vao androany no nindram-bola be. Tsika izany tsy vao androany izany tsika no nahita hoe izany hoe misy vola be eo amin'ny tsena iraisam-pirenena azo alaina. Fa tamin'ny andron'ny Repoblika faharoa tsika dia efa nanana koa. Dia nareo tsara angamba ireny hoe investissement à outrance ireny. Tsika izany nindram-bola be izany tsika izany dia nanaovantsika nananganantsika usine sy tariny be dia be ireny izany tamin'ny andro izany e. Satria tamin'izany koa nitobaka koa izany ny vola tamin'ny nitobaka ny vola. Ary tsy vao androany tsika izany nahazo an'io hoe taux concessionnel io izany hoe Fampindramam-bola izany amin'ny sandany zana-bola ambany dia ambany ny tahany izay hatrany amin'ny latsaky ny 1% izany na misy 0,5 pourcent misy 0,1 pourcent ohatra. Ary ilay izy averina 20 taona, 30 taona fa tsy averina eo no eo akory. Misy ary izy ohatra hoe 7 taona izany ianao tsy maintsy mandoa aloha fa aoriana izany vao tena mandoa anatin'ilay izy. Kanefa izany Raha izay tokoa zany dia hoe ah tena mora tokoa izany vola indramina izany fa any amin'ny banky ary zao pourcent toa hoe 13 pourcent, 16 pourcent, ty ary mora be sady ty aloha ela be. Nefa izany zavatra izay nefa tsy nitondra vokatsoa izany izay teo amintsika fa vao may ary tsika izany tamin'izany boka trosa dia voatery izany trosa izany foanana tamin'ilay hoe PPTE hoe programme izany hoe initiative de pays pauvre très endetté dia mbola foanana koa avy eo taty aoriana izany satria tsy inona lasa tsika izany lasa sempona izany tsika raha ny trosa tsy afaka miaina izany tsika ny dikan'izay noho izany voatery tsy maintsy foanana izany ilay trosa. Dia hoe eo zany mipetraka manontaniana hoe nahoana moa zany ary hoe efa vola trosaina hoe amin'ny vidiny mora dia mora nefa mbola tsy voaverina fa vao mainka ianao boka trosa. Ny antony dia tsotra zany satria zany tsy nisy koa zany ny politika zany ekonomika tena napetraka zany tamin'ilay izy fa na hoe politika zany nisy diso natao hoe tsy araka ny tokony ho izy zany. Dia eo koa moa zany ny environnement international zany izay tsy ahafahantsika zany nanao remboursement zany namerina an'ilay trosa ohatra. Dia noho izany dia za mieritreritra hoe amin'izao tsika miteny izao. Tsy dia tsara lavitra, tsy dia tsy dia mifankaiza lavitra tamin'izany ny politika amin'izao fotoana izao an. Za raha mahita hoe any amin'izao ary mety mbola tsy tena tsara koa noho tamin'izany ary mba nisy hoe nanao investissement à outrance zany le olona tany amin'ny sehatra ny digitalisation ohatra. Dia amin'izao tsika zany mitrosa vola be koa, dia za zany manahy zany hoe ampiasaina atao inona moa zany io vola io satria nahatonga an'le vola tsy voaloa tompoko zany dia satria le vola zany nampiasaina, na ny hoe nampiasaina zany le vola fa le izy zany tsy nitondra zany izy zany tombontsoa raha toekarena. Ohatra hoe omeko anareo ohatra hoe lalana ohatra, ianao zany mamboatra lalana zany ianao an, Dia ny lalana zany tokony amboarina zany lalana zany dia maharitra iny zany ela be, 20 taona zany, 30 taona, dia avy eo zany lalana iny zany ohatra mitondra iny zany antsoina hoe zany hoe tombontsoa ara-toekarena zany hoe iny zany mamelombelona aina zany ny toekarena amin'ny faritra andalovan'iny lalana iny zany, satria zany tsy inona ny vokatra zany afaka mivoaka, ianao afaka mandeha an-tanàn-dehibe zany ianao ohatra mivarotra ny vokatra, mividy izay ilainao zavatra izay, ka raha ohatra zany lalana amboarina ohatra hoe amboarina izy dia dimy taona dia simba, Le vola nefa zany indraminao tamin'le zavatra, le vola zany a, le zavatra zany a, mbola mbola voaverina le vola nefa zany le lalana amboarina simba sahady, zany hoe mbola tsy nanome an'le tombotsoa zany lalana raha toekarena de simba le izy, de tsy gaga zany tsika raha ohatra zany ka tsy voaloa le vola ohatra, de ohatr'izay zany ny fandehan'le izy zany amin'ny sehatra maro zany hoe misy karazana hoe zany hoe fampiasam-bola zany am-panjakana zany a amin'ny tsy tokony ho izy, de lasa misy zany antsoina hoe fandanindaniam-poana zany ny volam-panjakana am'zay fotoana zay, de am'zay fotoana zay tsy voaloa zany ny trosa. Dia ohatr'izay koa zany ny zavatra mitranga zany an, mety hisy koa zavatra mitranga zao hoe, hoe le vola io ho azontsika io moa zany atao inona io zavatra io, hoe ny FMI moa zany mazava ny azy hoe ny azy moa zany antsoina hoe fa- fanampiana zany iny amin'ny hoe balance de paiement zany iny, iny zany fanampiana fotsiny zany hiadin-doha zany, fa le vola hafa trosaintsika ohatra amin'le pro- projet isan-karazany ireny, firy moa zay projet eto Madagasikara zay firy, hatramin'izao mbola betsaka ny projet rehefa amin'ny sehatry ny fambolena io, nefa hatramin'izao tsika nefany an mbola mijaly vary, mbola tsy, nankaiza daholo ary zany ny vola rehetrarehetra tamin'ireny sehatry ny fambolena ireny, izay mbola ho atoboka ao hatramin'izao fotoana izao, satria zany tsika zany an maimaika fotsiny zany tsika hanao an'ilay izy hoe andao hanao lalana, hanao barrage hanao an'izao. Fa tsy fantatra hoe mety tokoa ve izany? Ahoana ny résultat économique ny zavatra any? Mitondra tombontsoa économique ohatran'ny ahoana afaka 2 taona, afaka 3 taona sy ny tariny. Dia eo izany mahatonga an'ahy izany somary ohatran'ny sadaikatra izany miteny hoe oviana isika tafavoaka dia za izany mieritreritra hoe raha ny fahitako an'azy izany an, dia ohatran'ny tsy dia manana loatra izany aho izany amin'izao aloha ohatra hoe tena hoe finoana hoe hoe ho tafavoaka izany ilay izy. Satria izany an, raha ny fijerijeriko an'le fandehana raha-pirenena izany an, fitondrana politika teto izany an, dia hitako hoe izany hoe tsy dia tena hoe izany hoe raha ampitahaina amin'ny teo aloha izany an, taloha sy taloha tany izany, tsy dia hitako hoe tena hoe misy zava-baovao izany an, hafa ankoatra ny taloha. Taloha ary ny corruption tsy dia nisy. Izao anie ny corruption efa be dia be, mauvaise gouvernance efa be dia be. Dia izay izany no teneniko hoe taloha monopole izany tsy dia nisy. Mety misy monopole d'Etat ohatra. Amin'izao ny monopole privé feno eto. Izany zavatra izany izao misakana daholo izany amin'ny fampandrosoana ny toekarena. Dia hoe raha tamin'izany ary hoa Tsy tafavoaka ilay izy eh, mainka ve fa amin'izao dia ohatran'ny hoe somary sanganehana izany miteny hoe teny aminao hoe mety ho tafavoaka ve isika hoe rahoviana dia sarotra amiko ny tena zavatra io fa dia eo koa tsika mahita an'azy angambany. Hifarana ny taona Dokotera Ramiarison Herinjatovo Aimé a. Hanao ahoana ny tombana amin'io taona vaovao 2018 io? Eo amin'ny lafiny toekarena izany angamba aloha dia hitako hoe izany hoe tsy dia hisy tsy afaka mihitsy izany tsika hoe hanantena hoe zavatra hoe goavana be izany anatin'ilay izy e. Na mijery fotsiny ary tsika hoe tombatombana zany ny fiakaran'ny, satria mantsy zany anatin'ny loi de finance iny zany ny tetibola iny misy hoe zany tombatombana zany ny toekarena amin'iny de ohatran'ny mbola kely ihany le tahan'ny harinkarena e, de araka ilay teneniko anao teo iny hoe raha ohatra tsika hoa tena hoe ampiana fahantrana ny antsasany afaka 15 taona farafahakeliny tsika zany manao zany tsika fiakaran'ny harinkarena 7,5% nefa zany io zany 4% mahery fotsiny de dikan'izay zany mbola hiantra zany tsika, hiantra zany tsika, de raha mijery fotsiny tsika ohatra zany any ambanivohitra ohatra any no tena farany ambany ny tahan'ny fiarakare- fikarakarana harinkarena noho izany ny ankabeazan'ny Malagasy zany mbola voahantra, noho izany tsy de misy zavatra tena hoe zany hoe azontsika zany antenaina goavana zany amin'ny taona ho avy iny zany raha ohatra zany tsika ka mijery fotsiny zany ohatra ny tetibolam-panjakana satria mantsy iny mantsy no ahafahana mitaratra hoe inona no ataon'ilay fanjakana anatin'ilay zavatra izay, marina fa miteny izao fa zay fotsiny zany tombantombana hoe fiakaran'ny harinkarena zany de efa malaza fa hoe Tsy tena hisy fiantraikany anaty vilany zany le izy. Mety hiteny ny hoe ah efa miakatra kosa io par rapport tamin'io taona, eny miakatra izy miakatra kely. Fa le izy kely tokoa ny fiakarany de efa kely moa ny fiakarany moa zany tsy misy zavatra henonao zany hoe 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 miakatra kely zany e. Satria zavatra ohatran'ny tena tsy heno zany le izy fa zavatra izy zany izy zany ohatra hoe ohatra misy rivotra zany ohatra mitsoka zany rivotra ohatra mitsoka ny rivotra ohatra fa izy tsy henonao zany izy mitsoka fa izy mitsoka ihany rivotra ohatra. De ohatran'izay koa zany io zavatra io de tsy heno zany le izy. De rehefa tsy heno zany le izy zany an, de ny olona moa zany tsy mahafantatra an'izay fa ny azy fantany ze heno ihany no fantatry ny olombelona, na hiteny zany anao hoe mandeha zavatra io, nefa ny ahy azy nefa ny azo atao ihany nefa mampandeha azy tena misy hoa le teneniko teo hoe volonté zany politique fiainana nanao an'io zany azo atao ny mampandeha azy zany, azo atao ny mampandeha azy zany ny zavatra io fa io moa zany misy zany aloha zany de io zany nataon'ny mpitondra antsika zany de io zany mandeha io fa taona ho avy aloha zany ary mety hiakatra mbola mety hidangadangana kely ny vidim-piainana zany amin'io satria araka ny teneniko teo hoe mitotongana zany zao le le ariary zao mitotongana koa noho izany Dia ny solika izany hiakatra, ny jirama koa mbola hiakatra ny herintaona, dia marina fa hoe tsy miakatra ny ny Mpanjifa tsotra. mpanjifa tsotra, fa ny mpanjifa tsotra anie ka mividy entana amin'le orinasa e, de orinasa zany tsy maintsy hampakatra ny azy, de noho izany zany a, le entana vokarin'ny orinasa zany a, mihalafo koa zany a, de mifa- misy fiantraikany ihany zany zavatra eny amin'ny mpanjifa. Mety hoe ny jiro aloha no mety hoe kely fa ny zavatra hafa vidiana ankoatra ny jiro zany mihalafo. Dia noho izany zany ao anatin'ilay kitapo be ny volana zany dia mihena ihany zany ny antsoina hoe pouvoir d'achat zany fahefa-mividiny. Satria zany tsinona mety hoe ny jiro tsy niakatra fa ny zavatra hafa niakatra zany. Dia noho izany dia mihena ihany zany ilay izy ny dikan'izay. Ilay izy zany ohatran'ny hoe karazana hoe mifindra fotsiny zany ilay fahefa-mividy e. Hoe tao amin'ny jiro zany dia nifindra tary zany, tamin'ny jiro nihena dia aty mitombo nefany. Noho izany aminahy zany ilay izy hoe ampakarinao zany io vao mainka zany hiteraka zany izay fahasahiranana eo amin'ilay orinasa izay mamokatra harena ireo sy orinasa zany izay mampiasa olona be dia be ireo. Dia nefa ireo nefa no tokony tohanana voalohany zany ireo raha fijeriko azy satria ireo zany no mamokatra harena, ireo no hamorona asa zany ho an'ny olona. Famerenana asa olona ihany zany hitako hoe vahaolana amin'ny fahantrana fa tsy hoe fanomezana vola azy na hoe fa tsy fampidirana an'ilay vidim-bary ohatra ohatran'izany fa famerenana fanomezana azy asa zany hivelomany ahafahany mampidi-bola ho azy zany, iny zany hitako hoe tena haingana indrindra zany. Fa tsy fanaovana koa hoe IMO koa ko, fa ny IMO anie iray andro roa andro dia vita e! Fa asa zany hoe mba maharitra azy mandavantaona e! Zay zany tadiavin'ilay izy, sady iny koa zany hoe maha olona ny olona hoe mafy koa zany hoe ianao zany tsy miasa zany hoe chômeur zany e! Ny fiarahamonina zany dia efa voatondro-molotra hoe iny tsy miasa e ohatran'izao, fa amin'izao moa zany ny malagasy presque chômeur daholo satria noho izany dia ohatran'ny hoe tsisy tsy misy zavatra io moa fa zay zany ny faniriana hoe tokony mba misy asa zany foronina, atao zany ze ezaka tokony ho izy e! Tokony hoe mba misy zany famorona asa atao zany amin'io taona ho avy io raha ohatra ka hoe mba zay no mba faniriana atao zany amin'ity faran'ny taona ity, zay ny fanirian'ny vahoaka zany an, zay ny faniriana économiste hoe mba tokony misy famoronana asa zany. Sahaza ho entin'ny olona izany hivelomany amin'ny taona ho avy io raha mba atao tompoko dia mba ataovy azafady. Isaorana anao nivahiny teto amin'ny fandaharana sady ianao ihany koa Dokotera Ramiarison Herinjatovo Aimé no namarana ny fandaharana Ambaroa tamin'ity taona 2017 madiva hivalona ity. Mankasitraka mankatelina dia manantitra ny firariantsoa samy ho tratran'ny taona vaovao tsika. Misaotra indrindra anao ary misaotra ny mpihaino zany ary dia miala tsiny zany fa tokony hoe matondra hoe fanomezana ny hoe dadabe ndray moa kanjo moa zany zavatra ohatran'ny hoe mampitaitaina moa zany ny eto dia miala tsiny fa zava-misy moa zany tsy maintsy tenenina zay le fandaharana hoe ambarao zany le izy a dia ambara zany le izy a zay moa zany zavatra misy fa dia mirary fety sambatra ho antsika zany sy taom-baovao ho avy koa. Mifarana eo koa ny fandaharana ambarao tamin'ity taona 2017 ity ary dia hanomezana fotoana ho antsika indray amin'ny volana janoary. Mandra-pitafa indray.